Mbola vaovao mahakasika ny fifidianana sy ny manodidina azy izay hatrany. Anosam-borin'ny polisy noho ny raharaha fanelezana vaovao tsy marina tamin'ny tambazotra tserasera ny kandida Parrain Auguste taorian'ny fianoana sy ny fakana ambavany azy dia navotsitra ary afaka anonjy tany amin'ny trano fonenana izy omaly alina ihany. Folaravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Taorian'ny fakanambavany azy teny amin'ny sampana elokanabaka na cybercriminalité anosy dia nalefanody tany amin'ny fianakaviany ny kandida Parrain Auguste ity mpanao politika ity izay natsoniny polisy noho ny fanambarana tsy maripotitra nataony nandritry ny hetsika fotsy no tanterana teny taosy ny fahatelo ambin'ny folo ny volana novambra 2020 momba ny fiantsoana ny kandida larana fahatelo any Londres noho ny raharaha roa mivosa any Londres izay. Anisy indrindra ny fialatsiny nentin'ny kandida Parrain Auguste manoloana izany. Mahakasika ny fanambarana nataoko nandritra ny diabe teny Itaosy tamin'ny 13 novambra dia manao izao fanambarana izao ny tenako. Noeveriko fo maripotitra n'ilay vaovao momba ilay fiantsoana an'ilay kandida anankiray ho any Londres. Ka eto izao dia miala tsiny satria sy vita ny kompomansara ilay vaovao, miala tsiny fa indrindra amin'ny kandida larana fahatelo na dia sy nanonona marina zay aho dia nazary ohatra na voatoto iny ilay kandida anankiray. Za kosa nefa dia manomboko izao dia sy tompona andraikitra sony amin'ilay fiparitany zany vaovao zany na tambazotra serasera na amin'ny haino manjery. Marina fa ity fanambarana ity dia natao ansitrapo. Fanelezana vaovao tsy marina fanalambarak'olona fandrisihana ankahala no anisany nanenjehana ny kandida Parrain Auguste nandritry ny fionana tamin'ny mpanao gazety ny maraina teo no nanamafisany fa tsy namoaka zavatra tamin'ny Facebook izy, tsy nanalambarak'olona ary tsy nandrisika fankahalana tao anatiny ny kabariny.